Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao amin'ny fifaliana. Azontsika mandre indray ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity. Anehoana ny voninahitr'Andriamanitra kanefa koa sakafom-panahy ho antsika. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinan'ny Fanahy, amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Talata 5 martsa 2024, ibanjinantsika ireo hevitra manao hoe Manorina ny fanekeny ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Misaora an'Andriamanitsika ry firenena, ary asandrato ny feo fiderana Azy, izay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo, fa efa nizaha toetra anay Ianao, Andriamanitro, efa nanadio anay Ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy, efa mampiditra anay tamin'ny fandrika Ianao, efa nanisy enta-mavesatra teo am-balahanay Ianao, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay Ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay, fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika Ianao. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra Mpampianatra Ianao, misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany satria atobako amin'ny fiainanay ny fahasoavana. Midera sy mankalaza ary mamehy voninahitra sy narinao izay Tompo o. Be ny fahadisoanay ary dia mahatsiaro ny tenanay koa izay, koa mifona Aminao. Mamelà ny helokay mamindrà fo aminay. Fanahy Masina midira aty anatinay, raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izay. Mitenena Tompo fa vonon-kiaina Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Lioka toko voalohany ka ny andininy faha-67 ka hatramin'ny faha-79. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary dia feno Fanahy Masina Zakaria rainy ka naminany hoe, Isaorana anie ny Tompo Andriamanitry ny Israely, fa nitsinjo ny olona Izy ka nanao fanavotana ho azy, ary nanangana tandrom-pamonjena ho antsika amin'ny taranak'i Davida mpanompony Izy, araka izay nampilazain'ny mpaminaniny masina hatramin'ny fahagola, dia famonjena antsika amin'ny fahavalontsika sy amin'ny tanan'izay rehetra mankahala antsika. Manefa famindram-po amin'ny razantsika Izy sady mahatsiaro ny fanekeny masina, dia ny fianianany izay nianianany tamin'i Abrahama razantsika, hanao izay hahazoantsika hanompo Azy tsy amin-tahotra, satria afaka amin'ny fahavalontsika isika, amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinany no atrehiny amin'ny andro rehetra iainantsika. Ary ianao, ry zaza, dia atao hoe mpaminanin'ny Avo Indrindra, fa heloha eo anatrehan'ny Tompo ianao hamboatra ny lalany, hanome ny olony ny fahalalam-pamonjeny amin'ny famelana ny helony. Noho ny halehiben'ny famindram-pon'Andriamanitsika, izay posany mazava avy amin'ny Avo ho antsika. Hamirapiratra amin'izay mipetraka eo amin'ny maizina sy eo amin'ny aloky ny fahafatesana, hanitsy ny diantsika ho amin'ny lalam-piadianana. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika amin'ny alalan'ny Teny izay ifampizarantsika indray ny amin'izany faminanian'i Zakaria izany. Nofinaina vakidy tamintsika teo, Lika toko voalohany, andininy faha-67 ka hatramin'ny 69, dia ilazana izany faminaniana Feno Fanahy Masina voalaza eto izany nataon'i Zakaria, izay rain'i Jaona Mpanao Batisa. Izao no hafany, Mendrika ny hisaorana Andriamanitra, satria mitazona hatrany ny fanekeny. Satria mitazona hatrany ny fanekeny. Izany hitantsika amin'ny andininy 67 ry havana. Faminanian'i Zakaria ity satria zava-dehibe loatra ny nasehon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Zava-dehibe roa izany, dia ny fahitany mivaingana eo amin'ny fiainany fitazoan'Andriamanitra ny fanekeny, dia ny hampanjaka avy amin'ny taranak'i Davida, izay tsy ho diso zanaka lahy eo amin'ny fanjakan'Israely. Ny faharoa, dia ny nahazoany zanaka mba heloha lalana ilay mpanjaka nefa izy efa tsy nanam-po ny hiteraka. Ry havana malala, rehefa milaza ny Tompo fa hanao zava-dehibe amintsika, dia tsy maintsy tanteraka izany. Ary dia derain'Andriamanitra manaona izany fanekeny ataony aminao izany. Ary ianao mila manana faharetana ka hahazoanao izany. Ka noho izany, mendrika hisaorana Andriamanitra, satria naniraka mpanompo mba hanitsy dia antsika. Naniraka mpanompo mba hanitsy dia antsika. Hatrany andininy 69 ry havana. I Jaona Mpanao Batisa dia iraka heloha lalana an'i Jesoa hanomana ny fon'ny olona handray Azy amin'ny alalan'ny batisan'ny fibebahana. Betsaka ireo olona niova fo tamin'izany ka nandray an'i Jesoa. Misy mpanompo maro ihany koa ankehitriny irahan'ny Tompo mba hanitsy ny diantsika ka ho vonona handray an'i Jesoa ao am-po. Tsika amboto ry havana fa manana Ray mpananatra, mpanitsy ny dia ary mpanompony ireny irahany ireny. Deraina mandrakariva Andriamanitra. Aoka isika hanao hoe, Izay tsy hitako mba ampianaro ahy, raha nanao ratsy aho dia tsy hanao intsony. Ry havana malala, zava-dehibe loatra izany. Mendrika hisaorana Andriamanitra satria mitazona hatrany ny fanekeny ary koa mpanompo hanitsy ny diantsika ary dia maniraka izany Izy. Dia raiso izany, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny hamofon'aina nomenao anay izay mampianatra anay fa mendrika ny hisaorana Andriamanitra satria mitazona hatrany ny fanekeny sy ny iraka mpanompo mba hanitsy dia anay ho araka ny sitraponao. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana nomenao, tahio izany amin'ny fahaizanay manaja sy misaotra Anao Andriamanitra. Tompo ô, omeo aso ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay aho ireo marary mila ny vavaka koa ka dia hanatsotra ny tananao Ianao hanala ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azo manjo. Ampio ireo marefo sy olona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezinao anay amin'izay atao, amin'ny fikasana tsara rehetra, ny amin'ny fitahianao ny fianarana, ny fitaizana ataonay koa. Tompo ô, vonjeo ny firenenay, eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, izay anaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo, handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana hatramin'izao ndraika ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.